La justice malgache sous tension. Avant la fin de l'année, l'inversion du ratio condamné-prévenu vers 70%, 30% doit être atteinte alors qu'il ne reste plus que 7 semaines environ avant les vacances judiciaires. Un objectif que le ministère de la Justice avait fixé pour désengorger les prisons, mais aussi pour accélérer le jugement des prévenus. Pour Herilaza Imbiki, ministre de la Justice, en marge d'une réunion à Antanimena avec l'organisation Justice et Paix de l'Église catholique, l'inversion est en bonne voie. Mahazo ny tatitra foana moa zay isan-kerinandro, efa miatsara sika zao. Raha teo izy zany dia ataontsika hoe 45-55, zany hoe 45 % ny condamné, 55 % ny prévenu a. Efa manomboka miakatra any amin'ny 60-40 tsika zany zao. La pression est encore plus forte pour les chefs de cour et les chefs de juridiction. Ils seront notés et estimés par leur performance. Selon le ministre de la Justice, il y a un critère de performance qui maintient les premiers présidents de cour d'appel, les procureurs généraux de cour d'appel, les procureurs et les présidents de tribunaux à leur place respective. À ce point, chaque magistrat est obligé d'accroître le nombre de dossiers traités. En parallèle, le nombre d'audiences est aussi multiplié. Misy moa ny fanaovana ny audience de flagrant délit sy ny audience correctionnelle isan-kerinandro, fa am'izao zany eraky ny Madagasikara dia misy ny fanaovana cour criminelle ordinaire sy ny cour criminelle spéciale. Reny zany matetika no ahafahana manao an'le renversement le ratio condamné prévenu. Malgré cette optique d'accélération des jugements et le renversement du ratio condamné-prévenu, le ministre de la Justice assure respecter l'indépendance de la justice. Tsara mpamoaka didy dia manana fahaleovantenany, fa zon'le olona kosa no tsaraina anatin'ny fahamarinana. Dia miezaka zany zay mampandehaingana ny raharaha makasika ny olona misy détention na ny olona iara amin'ny famonjana vonjy fanarenana ny olona zay mania aty amin'ny fiarahamonina, ka raha hita hoe heloka mbola madinika, heloka mbola tsotsotra, dia mbola azo ngambany a areniny aty amin'ny raharaham-pitsarana tsotra izay zavatra zay a amin'ny alalan'ny fampitandremana maro isan-karazany. Face à cette situation, la qualité de la juridiction sera remise en question. Le ministre de la Justice reconnaît qu'il n'y a que 1300 juges à Madagascar, dont 700 opérationnels, ce qui est largement insuffisant pour acquérir une juridiction de qualité. Il envisage d'organiser un concours de recrutement pour 2022 afin d'augmenter le nombre des juges.